araka Anita Ratasy izay nosoratany filohan'ny Républicaine Madagasikara ho an'ny mpikambana tao anatin'ny gouvernement dia tsy maintsy mahaleo tena amin'ny lafin'ny famatsiana ara-tsakafo ny malagasy amin'ny alalan'ny fampivoarana sy fanovanana sy ampamokarana. Miainga eny fotony fampandrosoana nisy araka izany ny fionam-be-paritra ho famolavolana sy fametrahana ny drafim-pampandrosoana sy ampamokarana iantohana ny fahavitantena ara-tsakafo natao ny 17 Mei 2024. Niarahany ministera ny fambolena sy ny fiompiana niaraka tamin'ny ministera ny Jono sy ny toe-karena manga. Mbola miankina betsaka amin'ny fanafarana sakafo avy any ivelany tokoa mantsy Madagasikara ary mbola ambony tsy fahafahan'ny mpiarabelona misitraka sakafo ampy sy mahasalama. Efa maro anefa ny filana ara-tsakafo ka ilaina arovana ny famokarana izany, ovaina ny rafitra ara-tsakafo, ho famahana ireo olana maro lafy. Tanjona ny ananana ambombava ary amerenana indray ny fanondranana. Fikonan-doha ataontsika mikasika ny système alimentaire ary tena mifandraika amin'izao tanteraka moa io maro lafy ny ahafahantsika manantanteraka an'izay satria sady mijery ny abetsahan'ny sakafo izay tokony tonga any amin'ny ataontsika hoe any mbola ny tokantrano tsirairay fa indrindra ny kalitao amin'ny sakafo maro lafy hoe ateo satria sady mijeritsika ny lafin'ny famokarana, mijeritsika ny lafin'ny fanodinana sakafo, mijeritsika indrindrindrindra ny lafin'ny fanamaroana ny karazan-tsakafo izay vokarina isaky ny faritra, isaky ny distrika, isaky ny commune ary indrindra mampandray anjara andreo ataontsika hoe agriculture familiale, zany hoe exploitation familiale, reo isam-pianakaviana, fanajaliana sakafo eo anivon'ny fianakaviana dia tsy maintsy mijery any koa tsika ny lafiny stockage sy ny conditionnement, zany hoe fitehirizana satria matetika koa dia anisan'ny somary manahiratantsika ny mahatonga ny reny vokatry reny hoe tsy ara-pahasalamana tsara raha tsy mety tsara ny fitehirizana ka tsy maintsy mijery an'izay ary tsy azo atao latsa-danja ny sehatry ny varotra na dia ao anatin'ny resaka hoe système alimentaire tsika satria arakaraky io firoborobony ny varotra miaraka amin'ny sehatra tsy miankina no ahafahantsika mampitombo ihany koa mandrakariva ny vokatra ary manamafy ilay antso amin'ireo sehatra zany hoe ireo tsy miankina manao famokarana ary mampiasa vola amin'ity sehampiarina ny fambolena fiompiana ary ny jono ity mba andray anjara bebe kokoa satria zany dia ahafahantsika manatratra ny fahavitantenana ara-tsakafo ary marina fa nandritry ny fikonan-doha izay tanterana manerana ny faritra 2020 dia nisy ny asambomera natao amaritana ireo tanjona sy filana ary ny vokatra andrasana hanatrarana n'izay fahavitantena isam-paritra izay amin'ny taona 2024 ka ny vokatra azo amin'izao fionam-be-paritra izao dia ho aravina sy ho atolotra amin'ny fionam-be nasionaly izay ho tanterana alohan'ny 2024 Jona 2024.